Azo antoka ny famarina toeran'ny fanavaozana amin'ny alalan'izao fitondrana mijoro ankehitriny izao, hoy ny mpandraharaha teo Karena Tiana Andry. Mahavelom-bolo koa raha ny filazany ny fisokafan'ny fisantarana ilay fikaonan-doha-pirenena fa tsy nionina tamin'ny fitarihan'ny FFKM. Zava-dehibe aloha ny fahavononana sy fandraisana anjara ny rehetra amin'ny resaka concertation satria tsy mipetraka fotsiny amin'ny hoe FFKM malizy fa misokatra na ho an'ny musulman na ho an'ny fiangonana zandriny. Zava-dehibe zary hoe ny rehetra zany satria firenena ikambanany ty zay zava-dehibe zay dia io zany amin'ny vioan'ino irosotsika amin'ny fifidianana efa tena zava-dehibe zany zay angamba vao tena iroso amin'izay efa eo moa efa nasio teo zany reo atao hoe mba olona nitsongaina teto amin'ny firenena amin'ny fikarakarana azy. Tiny tsy asiana resaka iny fa manana ny traikefany reny praitandrasany reny tsisy olan'iny afaka mandray anjara. Io tsy vitan'olona irery io tsy misy ho antenaina ho ihany ity mpandraharaha ity ny mikasika ny vahaolana raha teo Karena, indrindra ny fandraharana satria rehefa maro toerana ny lafiny ara-politika dia maro toerana ho azy ny ara-piariana. Ka ho an'ny fandraharana dia tsy misy afa-tsy ny hoe stabilité politique. Zay zava-dehibe mba ahafahana mba nanan'le nenay moa zany un investisseur miaraka aminay dia mba ahafahany manana confiance zany ary indrindra eo amin'ny lafin'le fitsarana mba tena fitsarana tena hoe tena tsara ratsarina satria zay no antoko ny hoe ahatongavan'ny investisseur zany amin'ny fanjarahana eto. Ka ho an'ny Invest Madagascar zay tarihan-tena koa dia zay tsy manana souci amin'ny mihitsy fa dia matoky zay ary zay koa matoky ny stabilité an'ity fitondrana fanavaozana ity. Ka mino marimarina fa zay fotoana fo zay nahavitany zavatra betsaka fitondram-panjakana fanavaozana dia mino marimarina fa tena androso tokoa Madagasikara ary isy fiovana lehibe arak'le teny fanavaozana ny amin'ny sehatra tsy ny ao ny mpanjarana aina fa ny sehatra ara-politika, sehatra ara-sosialy. Tsy vita mora io fa za kosa afaka miteny fa hita mivaingana lesy.